Nanao antso amin'ny firaisankinan'ny folo alindany ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotony Irina Richard. Nanamafy izy fa manan-danja ny fandraisan'andraikitry ny tsirairay mba hisian'ny filaminana amin'n'ity taona 2020 ity. Vola ravoavy sy tsiraka torsan. Tao mpifidianana ity taona 2020 ity ary miantso ny filoha alindamba irahina ary natanteraka ny tamberina andraikitra amin'ny vahoaka ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly sy Rakotony Irina Richard Omaly nandritry ny fankalazana ny andro ny manamboninahitra izay nitontosaina tao amin'ny akademia miaramila Antsirabe. Ity taona 2020 ity fantatrareo izany fa taona isiny taona mpifidianana moa filazantsika an'izany dia mazava ny afatra dia hatranitrany fitandrona ny filaminana eto amin'ny firenentsika eto amin'ny tanindrazantsika ary isika tsy mila korotana fa mila zavatra milamina ary araka ny teneniko ary tenenin'ny zahay rehetra ao amin'ny ministra amin'ny governementa dia mba hitandronany fiavanana hatrany a mba tsisindreny vaovao samihafa tsy marina fafy fanaratsiana samihafa fanasoketana satria araka ny teny filoham-pirenena ny folo andady avy amin'ny vahoaka malagasy a ary miverina amin'ny vahoaka malagasy noho izany dia folo andana tao hiaro ny fahaiandranam-pirenentsika natao hiaro ny tanindrazantsika ary natao hiaro sy anampy ny vahoaka malagasy. Ny 20 janoary izay fotoana entina ny ahoana ny firaisankina sy ny firalahiana amin'ny manamboninahitra eo anivo ny filoha alindahy ka naseho tamin'ny alalan'ny hetsika maro izany toy ny fanatanjahantena fampisehoana fahaiza-manao ara-miaramila azakazaka iraisana.